Mbola izany ao anatin'izay lafi vaovao mahakasika ny tatitra ho an'ny fidizay ihany isika. Ny toeram-pitsaboana dia tsy afa-misaraka ihany koa rehefa ao anatin'ny fety tahaka izao, izany hoe manatanteraka ny asany hatrany ireo mpitsabo. Misy moa ireo olona izay voatery nandalo teny anivon'ireny toeram-pitsaboana ireny noho ny antony maro samihafa. Omaly dimy amby roapolo jona ka hatramin'ny datin' androandroany enina amby roapolo jona fankalazana ny fetim-pirenena dia fantatra fa olona misa telo no ho namoiny ainy niaran'ny lozam-pifamoivozana androa, ny fahatelo kosa dia vokatry ny vonolona. Hatramin'ny orana andalovanay dia nahatratra telo amby sivifolo amby zato kosa nisan'ireo olona nyraisina ka nozana fahasalamana tao amin'ny sampana vonjitaitra etsy amin'ny hôpitala Jira etsy Ampefiloha. Nandritra izay roa andro iray araka ny tatitra vonjimaika voarainay. Amin'ny akabeny dia vokatry ny lozam-pifamoivozana sy adiady teny an-dalambe no tena nahazo ireo olona nomena fitsaboana teny amin'ny hisampana vonjitaitra araka ny nambaran'ireo mpitsabo misahana ny fandraisana taninareo marary. Etsy an-dalin'izany fantatra nandritra ny fanadidinana atao teny an-toerana ihany koa fa olona misy avaly no tsy nihatsary tena vokatry ny fisotroana zava-pisotro mahamamy be loatra na koma etilika. Nahazo ny fitsaboana mendrika azy avokoa ny tsirairay ary tsy ny kely soroka ireo mpitsabo misahana ny vonjitaitra nanatanteraka ny adidiny tamin'ireo mpiray tanindrazana nandritra ity vanim-potoana fety ity.